Guys, tonga soa indray anaty ity vidéo vaovao be ity aho atao ampiantsika. Aza dia jerena akaiky ilay izy, hitako hoe botsina be fa reste toy hoe vous êtes fou. Tsika rehetra angamba dia samy nanana nofinofy daholo fa mino aho fa nofinofy mba raisantsika tamin'ny mbola kely dia ny hoe ho lasa star. Izay resahantsika androany. Tao azy. Fa ny ahy zany le fitiavana te ho olo-malaza efa niainako hatramin'ny mbola kely satria rehefa ohatra hoe misy fivoriam-pianakaviana na any amin'le fête des écoles ireny de tena mandray anjara ako de ohatrohatr'izao ny patiny. Ty ty zany de ho atolotra ho an'le vadiko any aoriana any. Mino aho fa ianao tia. Aza ingana ela za ty fa tavela. Tsisy resaka amboly tsy afa-po mifankatia. Aza ingana ela za ty fa tavela. Tsisy resaka amboly tsy afa-po mifankatia. Fa ty tiako anao. Baby zany inao. Fa na io fihetsika pitsopitsonao star io ary ny ahy efa ianarako mihitsy amin'izao. Io la famille tantarako zavatra mampiomehy be lera za zany mody atao trano e an! Vao teo mihitsy aho namoy trano de io ny ankizy mandefa message hoe aleo hono misaraka amizay zany hoe ex zany izy amizao e! Malahelo ny tena fa Ya ya la famille, raha ny tena marina tsy hoe tsika zany tsisy atao a! Tsy hoe ato an-trano koa tsika de hoe mi-style avec lunette fa eny e, stylé le lunette, hitanareo ao BC misy an'le lunette, fa tsika zao atory a de manao lunette ihany satria io maha bôgôsy e, ye atory tsika zao. Eo la famille, raha nandinika le fiainana zany de nareo ve tsy mieritreritra an'le zavatra eritreretiko mihitsy fa eny e, tsara aloha le lunette e, fa eo aho mieritreritra hoe ohatra malahelo ny ex kany aho na de nisy an'le lunette de classe na star aza. Aleo izy mba alefa sary kia, ok mba alefa sary de publier mody hoe miaraka amin'ny star ao. Aza adino mi-identifier anah a, de tena hoe merci beaucoup tamin'le selfie, zay. Na le fanaovana asa soa ireny ary amin'izao efa ataoko. Ie. Eto zany a ny fondation Alex sy Nirina dia faly manolotra anareo ity fanomezana ity. Kely izy fa ny fo manolotra ngeza. Sokafy e, sokafy. Sao tsisy n'inon'inona le ao anatiny. Ka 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 tavangetanareo mianatra aloha tony e. Pratique be, nangataka teny an-dalana dia sokafy fa Mety iny e! Zay, veloma ô! Fa raha za ohatra hoe lasa star any aoriana any ka atao interview aho de ohatrohatr'izao zavatra ho lazaiko. Anisan'ny zavatra nandrisika an'i Alex hihira zany an, de ny fitiavana ny vahoaka, zany hoe mba tiako ho zaraina amin'ireo vahoaka ny asa tanako. Laingako zany, c'est pour l'argent déjà a, de za te halaza de de hitanareo ireny sipa kely mijerijery anah reny, c'est pour ça, voilà c'est pour moi que je fais ça wesh. Voilà fohy kely le vidéo fa mino aho fa azonareo zavatra tiako ambara tamin'iny vidéo iny. Et à propos de star a, raha ohatra ka lesy amin'ny liana hoe hijery petit concert amin'ity volana ity aho dia amin'ny 7 mai a, hiakatra aty atsy indray aho IM ao amin'ny le pavé Antaninarenina à 15 heures. Dia manasa lesy no tonga isan'i Christian Kara koa any. Zay! Tsy hoe any ako matoa miteny an'izany fa zay e! Je peux pas y aller. Il y a ma mère wesh. Ah, iseka adinoko. Abonnez-vous et partagez la vidéo si vous avez aimé et invitez vos potes. Arrête de regarder ma gueule comme ça. Je sais que ça gonfle.